Eh Simon, azafady edy. Misy ino? I Donald mbola ake, karaha tsary ito. Ake izy fô miasa. Agnino ka manao aminazy? Za i ndeha fogna aminazy. Mahatsiaro manegny feky za amin'ny raha jiaby nataoko azy. Efa lany vôla anao ke zegny e! I Donald zegny efa manambady. Ala, manambady? Ia ake! Ary anao rô tsy miteny ahilany viavy zegny koa e! Pa, i Donald tsy mahazo viavy tsaratsara anah ty. Ary zegny mbola tsy mahita za fô izy mbô tsy mikoroto. Matoky valera tsy anao e! Sady efa regniny anao miantoky JV. Zare olo camarade araiky andeha ampirafisinao. Anao io mbô tsy nanjary. Fampitana fô zay rony viavy zegny ka Mbô mitsôka. mahaiza mipetraka drako ô! Tsy mbô zaranao anao tsy nitorin-jare tamin'ny nanao tsako hamono azy igny. Ary anao mbô nahazo invitation amin'ny orimbato JV amin'ny sabotsy. Agnorimbato izy Mitongava drako e! Lolo karaha amin'ny e! Eza loatra andre miraha agnaty kapoaka tsy maharaka vaovao an-tanàgna. Amin'ny sabotsy! Misy fatin-draha fô aminjegny, andianiko anky zegny. Ok, zegny rôgny e! Agny mifankahita amin'ny sabotsy. Za rô ody e! Za tsy laninao fotoagnanao fa alefaky.